Arivariva, tonkalon'ny Auguste Rajon. Dia nidina mora tandrefana tao ilay masoandro namiratra soa, notrony ny rahona be mitatao ny volombolamena madera tokoa. Tsy ela dia iny fa lasa ny dify, na feno ny bonga tsy misy ny tranga, ka taratra kely io efa manify no sisan'ny soritra an-danitra manga. Ny tendronan-karatra endro ny saona no tankotakona ny zavoka-riva, dia avy ny aizina ny famotona nambomba ny lemaka toerana iva. Erivo manara ny rembany sosy nanao roto be ny fofaok'izany, fa vorona maro tsy rototra kosa injanona neno ny iranoany. Dia setroka kely niakatra mora izay nasafotiny rivotra indray no hany mba sisana napitra ny ora, dia aizina mainty ny solon'izay. Ny kintany lanitra be seseheny nandefa antara ny fotsy hoety, ny rivotra kosa ny mbola nitreny, ny sioka maleny nindrony ny ery. Enoy ery kintany lanitra ambony, ririvo misioka mitsoka ny hoany, na iza misento ampony, lazao fa izany eno lalany tany. Gazety Mpanjakana, 5 Novambra 1709.